Miarahaba antsika rehetra eto amin'ny pejy Lydia a. Androany aho hizara aminareo ity hira ity a, hira somary reggae ny fomba fitendrena azy, hiran'i Fenoamby Sarah ny titre-ny. Tonalité originale si bémol fa ataoko la izy eto. Dia manao tsika lesona anaky telo hitantsika ao anatiny. Voalohany accord simple. Dia avy hatrany alefako aloha ilay izy dia azavaiko antsipiriany hatramin'ny farany. Miditra cinquième note tsika aloha amin'izao a. Arpège, accord simple. Dia mankany amin'ny cinq tsika manao arpège fondamental tierce quinte. Dia avy eo a, dia ampanarahantsika an'ilay accord ilay izy ao anatina hira. Dia azavaiko aminao antsipiriany. Ny ataontsika zany dia mila mahay milalao an'ilay accord simple arpège tsika. Raha ataoko complet le lesona iny dia ohatr'izao. Dia ao anatina hira, misy hira efa ataontsika hoe efa cinquante mille isa any mahavita an'izay lesona izay. Hitantsika anatina hira maro. Fa eto le izy an, mazava be mihitsy le le base-n'le izy tonga dia henontsika hoe eo amin'ny cinquième note zao zany. Dia le fomba fitendrana azy asiana manome an'le cadence an'le maha reggae anazy. Vao vita izay dia misy an'le lesona manaraka, groupe de quatre notes eto. Mandroso dia miverina, isa, roa, telo, efatra. Dia avy eo isa, roa, telo, efatra. Dia mankany amin'ny cinq. Six, sept, un, deux, trois, trois, deux, un, sept. Raha ataoko solfa, la, si, do, ré, mi, mi, ré, do, si, la. Dia eto indray tsika manao accord simple arpège. Ohatra. Six, un, trois, dia vita izay dia mankany amin'ny quatre. Dia miverina indray ilay feon-kira. Ny fanaovana anazy teo a, tsy sept fa tonga dia hoe cinq, six, un, deux, trois, deux, un, six. Tsisy sept a. Fa rehefa miverina no misy ny sept. Dia ohatran'izay ilay izy. Dia miverina indray ilay andininy voalohany teo. Miverina fanindroany ilay izy, mitapaka roa. Dia mitohy indray ilay izy teo an, any amin'ny six. Quatre. Dia cinq. Ilay fomba fitendry ilay cadence bam bam barandan tarandan ohatran'izay. Tsotra kely, izay no teneniko anao hoe lesona amin'ny base-n'ilay izy. Rehefa mahay an'ilay lesona ianao dia tonga dia tadidin'ny sofinao ilay izy an, tonga dia fantatrao hoe ohatr'izao izany zavatra izany satria efa fataonao entrainement foana. Ohatry ny olona mpanao baolina ihany e, miankina amin'ilay kotrana fiomanana voalohany no hanaovana an'ilay ery amin'ny fanaovana foot mihitsy izany. Ohatr'izay koa ny amin'ny basy, efa vonona be ianao amin'ny lesona sy ny pratique, rehefa mihaino hira amin'izay ianao tonga dia fantatry ny sofina hoe ohatr'izao izany. Dia mora kely ilay izy. Ndao tohizantsika ary. Hiditra amin'ny partie anankiray tsika. Matetika ao anaty gamme diatonique manko dia rehefa hoe deuxième note dia miantso an'ilay accord mineur izay. Rehefa sixième note koa dia miantso an'ilay accord mineur izay. Ohatra hoe deux, deux quatre sy ny six un. Dia rehefa deux mantsy izy an, dia deux quatre six, izay ny any anaty lesona, na hoe six un trois. Fa eto ilay izy an, navadiky ndry zareo majeur indray ilay deux, lasa hoe mitovy an'ilay tato. Dia misy appel groupe de trois notes chromatiques. Zay. Makao amin'ny deuxième note tsika. De rehefa eo amin'ny deuxième note a, de iny deux mihitsy a lasa majeur. De averina indray le appel pam pam pam. Afaka atao an'izay fa le original tsy zay a. Fa tsika mba miditra amin'ny zavatra hoe groove groove kokoa de nataontsika nataoko ohatran'izay le izy. Rehefa miala amin'izay amin'izay de misy an'le batterie iny a, henoina tsara ny fitoton'le arrangement le hira hoe cinq cinq. Eo zao misy an'le tsindriana mafy tsara tan tan de manao break ny batterie tontondodo tan tan. Zany hoe cinq cinq da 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 quatre quatre do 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 mi do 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 ré sol do sol fa zay a fa tonalité lah sao de gaga eo anao. Miditra étape manaraka indray. Zay, miova indray. Miova. Six. Six. Baradadadadadadatan. Eo zao a misy chromatique kely e. Baradadadadatan tan tan. Zany e. Any amin'ny échauffement mianarantsika an'izay. Zay zao fa miverina indray ny chromatique quatre. Io zao tsika fa nahay lesona sady hoe zay zany ny chromatique efatra de ty ny chromatique telo. Hita any anaty hira daholo. N'inon'inona zany a, zay rythmique ao anatina hira anankiray de efa any anatina lesona zay fa tsika fotsiny tsy zatra an'le lesona. Za zao a manao an'le vidéo fampianarana lesona complet a ho an'ny niveau moyen a. Feno zavatra tena important be ao anatiny a, efa zany zaraiko zany zao a ny anisany ao anatin'izany lesona zany. Tonga de misokatra be ny sofintsika, tonga de maharaka be hoe zao zany. De teo zao chromatique efatra, de avy eo six, indray moa accord six deux cinq un. Zay zao a formule Anatole. Rehefa mahita zany ianao hoe six deux cinq un, zay formule zay hoe six deux cinq un, formule Anatole zay. Tadidio koa fa ny ny cinq a afaka soloina trois zay. Verina hatramin'ny voalohany. Ohatran'izay zany no miverimberina ao anatin'ity hira ity a. Any amin'ny farany misy slap a, fa angambany ataontsika eo ny androany a, de manaova pratique an'ilay izy ianao a. Raiso ny gitara basse de jereo, avereno jerena ity vidéo ity, de partageo a. Raha nahafinaritra anao indray ny fizarana androany a, de aza misalasala e. Apetrao eo ny fanontaniana raha misy hira tianao hangatahana de soraty eo ambany eo a. Raha misy amintsika ohatra hoe te hikotrana débutant vao hiainga mihitsy a, de afaka mampianatra débutant za, cours en ligne ohatr'izao ataontsika izao fa any amin'ny MP anao manokana zany le izy. De misaotra betsaka, asivo like na tsy haiko j'adore ity vidéo ity a, na zarao amin'ny namanao raha mahafinaritra anao a, mahasoa anao kokoa manao abonné amin'izay mba mazoto kokoa za mizara ho antsika tsirairay avy. Misaotra tompoko.